Fitsipika vitsivitsy momba ny faminaniana. Izany no amaranantsika ny herinandro fiarahana ka dia anasako anao hatrany hatrany am-pitiavana. Re mpiara-midinika namana isany mifarana sady ny herinandro kanefa na izany aza dia tolorana hatrany fiarabana isika rehetra natratra izao zoma izao ny tompony hombanao sy ny ankonanao. Ivavaka isika. Andriamanitra rainay io, misaotranao izay no izao famarananay ny herinandronay izao amin'ny alalan'ny fanarahana mandinika ny teninao. Tomoera tompo aty amponay amin'ny alalan'ny fanena masina. Esolo anatinay ny tsy fahatanteranay rehetra ary ako mba ho fitafihavanana aminao izay. Mivavaka tonoina sangatany aminara Jesosy rery. Amen. Fitsipika vitsivitsy momba ny faminaniana. Nandritra ny herinandro dia nandinika ireo fitsipika ireo isika ka nahitantsika fa mila mamaky ampieritrertana tsara isika. Hitantsika tamin'izany ihany koa ny hoe tian'Andriamanitra ho takatsika izay lazainy ary ambadika izany faminaniana izany ny drafitra ny famonjena izay omen'Andriamanitra antsika. Omen'Andriamanitra antsika ihany koa ny hoe mila mandinika ny teny amin'ny alalan'ireo fahalalana sy ny karazana siansa maro samihafa isika ary mandinika ihany koa ny tenin'Andriamanitra araka ny tontolo-kevitra ary ny farany izay mifampiresantsika dia izao hoe mila mandinika ny tenin'Andriamanitra isika tsy ho ara-baky teny na arak'eviny fa araka izay nametrahan'Andriamanitra azy. Andeha hojerentsika ny voalaza amin'ny Jeremia 9:7-8 dia izao ny vaky ny teny. Fa izay te rehere dia aoka irehere amin'izao dia ny fahendreny sy ny fahalalany ahy ho Jehova izay manao famondram-po sy fitsarana marina ary fahamarinana ety ambony tany fa izany no sitrako. Ry mpiara-midinika namana, amarana izao herinandro izao isika. Faminaniana no resantsika. Nolazain'ny mpitandrina sy ny vahoaka fa ireo faminanian'i Daniela sy ny Apokalipsy dia zava-miafina tsy hay fantarina. Kristy anefa dia nitarika ny mpianana eo amin'ny tenin'ny mpaminany Daniela mikasika ireo toe-javatra hitranga amin'ny andron'izy ireo. Manao hoe aoka isaina izay mamaky an'izany. Ary ny fanatitra niterana fa zava-miafina ny Apokalipsy ka mety ho takatry ny saina dia mifanohitra amin'ny anaran'ny boky mihitsy satria ny dikony Apokalipsy dia boky manala sarona, boky misokatra fanambarany Jesosy Kristy izay nomen'Andriamanitra azy mba asehony amin'ny mpanompony izay zavatra tsy maintsy ho tonga faingana. Ary nahatonga ny tenin'Andriamanitra milaza manao hoe sambatra izay mamaky sy ny miaino ny teny ity faminaniana ity ka mitandra izay voasoratra ato anatiny fa atombotra ny andro. Boky mivelatra eo anoloantsika ankehitriny ny bokin'ny Daniela sy ny bokin'ny Apokalipsy. Koa eo anoloan'izany fanambarana maro samihafa ireny mpiara-midinika namana. Ao anatrehany ireny toe-javatra maro samihafa ireny dia asaina ianao andinika, andalina ny bokin'ny Daniela, andalina ny bokin'ny Apokalipsy izay samy manolotra fampianarana lehibe ary manolotra antsika fahamarinana izay mitranga ankehitriny sy hitranga amin'ny fiafarana tantarana izao tontolo izao misy antsika ity. Zao ohatra misy mantsy amin'ny bokin'ny Apokalipsy dia novelarina teo anatrehany Jaona ireo toe-javatra mahaliana sy mampagitagitaka eo amin'ny fanandraman'ny fiangonana. Nampahitana ny Jaona ny fanafahana farany voakan'Andriamanitra, nampahafantarana ny Jaona ilay fanantenana sy fifaliana miaraka amin'ny voavonjy amin'izay fotoana izay ary naseho tamin'ny Jaona amin'ny alalan'ny faminaniana Apokalipsy ny fiafarana mahatsiravina ho anditany feno faharatsina ty ka ho dorana ho amin'ny afo fandravana izao tontolo izao. Ry mpiara-midinika namana, tombotsoa antsika, tombotsoa anao, tombotsoa antsika ny mandinika ny faminaniana. Averiko ny mandeha misy fahasambarana ao ambadiky ny fandiniana an'izany. Sambatra izay mamaky ary hitantsika fa misy famonjena ho man'Andriamanitra anao ao ambadiky ny fandiniana ireny faminaniana ireny. Koa tsy sasatra ny miantso antsika manasa antsika amin'ny pitiavana mba samoliana
samofaly andinika reny faminaniana reny. Bokyny Daniela, bokyny Ezekela, bokyny Ezekela, bokyny Isaiampaminany, bokyny Apokalipsisy, bokyny Jeremia, bokyny faminaniana reny. Kanefa boky anankiray zay mitarika anao ho eo amin'ny Kristy, mitarika antsika amin'ilay famonjena. Koa ny tompony hombanao ka ataontsika ho rehare mandrakariva ny manana zany faminaniana izany. Ho reharentsika mandrakariva ny manana ny fahendrena sy ny fahalalana any Jehova, ary ho reharentsika mandrakariva ny manana ny famonjena zay ao amin'ny alalan'ny fonontsika an Jesosy. Dia hombanao any Andriamanitra ary misaotra anao tamin'ny fiarahana nandritra nyity herinandro ity. Raha sitrapon'Andriamanitra dia mbola eo nandraintsika amin'ny herinandro manaraka. Mametraka mandram-piaona antsika rehetrarehetra indray ny tompony homba sy tantananao. Hivavaka isika. Andriamanitra rainay io, ataonay ahoana no tsy hisaotra, satria tsapanay ny alehibe ny fitiavana sy ny fitantananao anay, ka nanomezanao anay lesona sarobe tamin'ny herinandro iny, ka nafantaranay fa ao ambadiky ny faminaniana dia misy fahasambarana ary misy famonjena zay omaninao ho an'izay mazoto mamaky sy mandinika an'izany. Apetraka am-pelatananao ary ny fiainanay, apetraka am-pelatananao ihany koa ny fiainan'ity mpiara-mandinika amiko ity. Ianao mahalala ny momba azy sy ny toerana misy azy amin'izao fotoana izao, aoka tsy ho diso anjara ny fitantanana sy ny fitahina avy aminao ny tsirairay avy. Dia mitahianay tantany ny fiainanay rehetra amin'ara Kristy no angatana ny vavaka. Amen.